Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 12 jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 13 jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mbola hikorontana hatrany ny toetry ny andro an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alondrano atonina vaventy avy atsimo. Hahery na hahery be ny ranomasina, tombanana eo amin'ny 2,5 hatramin'ny 3,3 metatra ny haavon'ny onja any atsinanana ary hananika ny 3,5 metatra hatramin'ny 4,5 metatra ny any atsimo andrefana sy andrefan'ny Nosy. Manan-kery ity filazana ity any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana anio hariva hatramin'ny alakamisy 13 jolay alina ary amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo atsinanana ary afovoany atsinanana anio hariva hatramin'ny sabotsy 15 jolay. Toy izao ary ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, miloko mavo eo anelanelan'i Mahanoro sy Farafangana, miloko mena ny morontsiraka Analanjirofo atsinanana ary Farafangana hatrany Besalampy. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,6 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa any amin'ny tapany atsimo manomboka ny atoandro ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ary hiitatra miandalana any avaratra izany. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,7 metatra. Hahatratra 2,5 metatra ny atoandro ary ho 2,8 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hanorana miatoato, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Hidina 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hisy tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,6 hatramin'ny 3 metatra, hidina 2,2 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 3,6 hatramin'ny 4 metatra fa hidina 2,4 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Isan'ny rano atonony avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo mandritry ny alina. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra any avaratr'i Morondava, hahatratra 3 metatra kosa ny any an-kafa, fa hihena 2,5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahatratra 3 metatra izany ny alina, hisy alin-drano avy atsimo. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny maraina sy ny alina. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny tolakandro, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra, hahatratra 1,8 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hisy tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny Mpanonjy na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja. Iray metatra hahatratra 1,3 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana.